Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 26 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 27 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila marina ny any an-dranomasina na tsy misy aza filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka miatoato any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Anonjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra rehefa manalavitra amorontsiraka manomboka ny tolakandro. Manoratra ny taolanaro. Hanorana malefaka miatoato rehefa manakaiky an'i Mahanoro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Tombanana hihena 10 kilaometatra isan'ora izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina mandritra ny tapany voalohany amin'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Anonjabe kosa izany aorian'izay. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Fa tombanana hihena 1,5 hatramin'ny 2 metatra manomboka ny tolakandro. Tanjona ankapohatra any amin'ny tanjona vilanandro. Maina ny andro amin'ny ankapobeny. Miova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andramina mitsitokotoko. Fa avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'ny Analalava sy Mahajanga. Fa avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Miovaova mitsoka ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona bomba omby. Ho toy ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.